Las le posto tout faru en din faifa na bifulu ka cham fatir un til pou va kitika am denara ti sotout. Falitsanga na petera sin reka bifulai ti anandra pewis kana no tamwe rilela jiusi si zeretra monna ti Jerusalema auka fanda tereu zao ka inu intenjo tsimamu araka nevitrareu ti akuri reo fa vaora fas teo ian zao andro zao. Fazão e lá na plaza na Anzuela para não ir. Além de falar ni cuja de mantra, quando a sair um fanal chamou no freio, a nossa naquela aí na rua, nossa naquela vaga na rua, ham não. A nossa tuv na rua aí tá feitana, a nossa na nossa rua ham não fi, a nossa panu na las na vaga, que anda sair um fanal chamou nossa na rua, que dia ham não é. Além disso a gana aí nem me lança bunyau. Si famantara na mtani ambani, tia raksi afu arjavu nisetuka. Ima suandwa kutina uwaizi na anvura na ura. Aluwa ni atunga vanyandu nzeuwa tia resadi libe numalazo. Arna zuvu, na zuvu, nuyansu inara nzeuwa tia uvu nzeena. Rilela Israel, mienua izoteni zao. Tesosi ya bani Nazareta, leilahi na seu nandimanta teo mnareo, tam nyasa libe, sinifar gagana, anu famatana zai, napano nandimanta teo mnareo, taaka fantatareo ya. Izi epanandulza, arakan sena nina sinifar nandimanta rateo, tia nungunareo, sinufunareo tam tana nyurna standarana. Fandimanta nanganaz, refa na Afrika, nifanaitena nifafatesana, satia tsilaitran zany ho azonina izy. Fa Davida milaza azy hoe nijery tamin'i Jehovah eo anatrehako mandrakariva aho satria ankavanako izy mba tsy andonjoonjo aho. Dia izany no ifalian'ny foko sy ny ravoravon'ny lelako ny nofo kokoa hitoetra amin'ny fanantenana fa tsy hofoinao ho any amin'ny fiainantsy hita ny aiko ary tsy amela ny remasonao tratriny loh ianao. Nampafantatra ny lalanaina ianao, ampifalia indrindra amin'ny tavanao, rilalahy, aoka ao mba ilaza aminareo maromarina ny amin'ny Davida, patriarka, fa efa maty izy ka nalevona koho, ary nifasany eto amintsika mandrakandroany. Ary satria mpaminany izy ka nahalala fa Andriamanitra efa nanao fianianana taminy, fa izay ateraky ny kibony no mipetraka eo ambony seza fiandrianany, koa raha nahita raha teo izy, dia laza ny fitsanganan'i Kristy fa tsy nafohy ho any amin'ny fiainantsy hita izy ary ny nofony tsy tratra ny loko. Izany Jesosy izany dia efa natsangan'Andriamanitra ary vavolombelona izany izahay rehetra ary rehefa nasandratry ny tananakavanin'Andriamanitra izy ary nandray tamin'ny ray ny fanahy masina izay nokasainy dia efa nampilatsaka izao hitanareo sy renareo izao izy. Amen. Fizantsika izany vakiteny izany ao amin'ny epistily voalohany no soratan'ny Petera toko voalohany ny andininy fahafito ambin'ny folo ka hatramin'ny faharaika amby roapolo. Petera voalohany toko voalohany andininy fahafito amby roapolo ka hatramin'ny andininy fahafito ambin'ny folo ka hatramin'ny faharaika amby roapolo. Vakina anaran'i Jesosy tompoko. Ary raha ilay mizaka avy amin'ny olona fa tsy mitsara araka ny asan'izy rehetra no antsoinareo hoe ray dia mitondra tena amin'ny fahatahorana mandritra ny andro fivarinarinareo ety. Fa fantatrareo fa tsy zavatra mety ho simba tahaka ny volafotsy sy ny volamena no nanavotana anareo tamin'ny fitondrany tena adala izay azonareo tamin'ny entin-drazana fa ny rason'i Kristy toy ny rano zanak'ondry tsy misy klima ary tsy misy petipetina. Izay fantatra raha teo fony tsy mbola ary ny fandrenan'izao tontolo izao fa efa naseho tamin'ny andro farany izao noho ny aminareo. Izay mihinan'Andriamanitra amin'ny alalany dia aleo nanangana azy tamin'ny maty ka manovinahitra azy mba iorena ny fonareo sy ny fanantenareo amin'Andriamanitra. Mialoha ny mpilazantsara ary havana malala dia araka ny Lioka toko faefatra amby roapolo ry havana ny andininy fahatelo ambin'ny folo ka hatramin'ny fahadimy amin'ny telopolo. Izany no rahantsika mamaky ampitsanganana raha azo atao amin'ny anaran'i Jesosy tompoko. Ary indreo nisy roa lahy tamin'ireny nandeha tamin'izany andro izany ankany amin'ny vohitra atao hoe Emaosy tokony ho enimpolo stadio raha any Jerusalema.
Tiandresaka ny amin'izay zavatra rehetra nanjoa izy. Ary raha mbola niresaka sy niarany saina izy dia nanatona Jesosy ka niaraka taminy. Nefa ny masin'ireo no azonina mba tsy ahafantarany azy. Ary hoy izy taminy, ahoana izao teny resahinareo ety am-pandehanana izao? Dia nijanona ireo sady nalahelo tarehy. Ary ny anankiray izay atao hoe Kleopas namarika nanao taminy hoe, ianao rery va ny vahiny mitoetra amin'i Jerosalema tsy mba mahalala izay zavatra tonga tao amin'izao andro izao? Fa hoy izy taminy, zavatra manao ahoana moa izany? Ary hoy izy roalahy taminy, niany Jesosy avy any Nazareta mpaminany mahery tamin'ny asa sy teny teo anatrehan'Andriamanitra sy ny vahoaka rehetra. Dia ny amina nolorany lohampisorona sy ny mpanapaka eto amintsika azy hanamilohany azy ho faty sy ny nanombohany azy tamin'ny azo fijaliana. Nefa nanontenenay fa izy no ilay hanavitra an'Israely, ary tsy izany ihany fa androany no andro fahatelo hatr'izay nahatongavan'izany. Nefa kosa ny vehivavy sasany izay namanay na verhevitra anay fa tany amin'ny fasana maraina koa izy araha nahitany faty izy dia tonga ka nilaza, raha tsy nahitany faty izy dia tonga ka nilaza fa efa nahita anjeliny sy okoa zay nilaza fa velona izy. Dia nandeha ny sasany izay nombanay ka nankany amin'ny fasana ary nahita arak'izay nolazainy vehivavy, nefa izy tsy hitany. Ary hoy izy taminy, ry adala sy voatsasaina, ka tsy mino izay rehetra nolazainy mpaminany, moa tsy tokony niaritra izany va Kristy ka hiditra any amin'ny voninahiny? Dia nanomboka hatramin'ny Mosesy ny mpaminany rehetra izy ka nanambara taminy ny hevitry ny teny milaza azy ao amin'ny soratra masiny. Ary efa mbeo akaiky ny vohitra izy izay efa alehan'izy roa lahy, ary Jesosy to nanao andeha lavitra kokoa fa ireo nanery azy ka nanao hoe, mitoera ty aminay fa efa hariva ny andro ka lasa ndavitra ny andro. Dia niditra hitoetra tao aminy izy, ary raha niara-nipetraka nihinana teo aminy izy dia nandray ny mofo ka nisaotra, dia namaky sy nanolotra azy, dia nahiratra ny mason'ireo ka nahalala azy, fa izy kosa dia tonga tsy hitany. Dia niresaka hoe izy tsy nangorakoraka va ny fotsika raha niresaka tamintsika teny an-dalana izy ka namoaka ny hevitry ny soratra masina tamintsika? Dia niainga tamin'ny orozany izy roa lahy ka niverina nakany Jerosalema, ary nahita ny iraika ambin'ny folo lahy mba amin'izay momba azy tafangona teo, sady nilaza hoe, efa nitsangana tokoa ny Tompo ka efa niseho tamin'ny Simona, ary ireo koa nilaza izay efa niseho teny an-dalana sy nahafantarany azy tamin'ny namakina ny mofo. Ray masinao manamasina ilay amin'ny famarinana, fa ny teninao ny famarinana. Amen. So sika iravana dia hanonona ny fanekem-ponina kristianina izay iraisantsika amin'ny mpianakavy ny finoana rehetra manerana ny tany. Riavana malala ao Tompo, ny epistily voalohany nosoratan'ny Petera toko voalohany ka ny andiny fahavalo ambin'ny folo sy ny fahasivy ambin'ny folo no andehaka antsika niafatra avy amin'Andriamanitra amin'izao anio izao. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy izany. Fa fantatrareo fa tsy zavatra mety ho simba tahaka ny volafotsy na volamena no nanavotana anareo tamin'ny fitondran-tena adala izay azonareo tamin'ny lentiny razana, fa ny rasony Kristy toy ny ranon-janak'ondry tsy misy kilema ary tsy misy petipetina. Riavana malala ao Tompo, eo anivon'ity andinin-tsoratra masina ity dia misy ilay hoe fitondran-tena adala izay avy amin'ny nentiny razana. Ny fitondran-tena adala dia manambara ilay fiainan'ny zanak'olombelona tafasaraka tamin'Andriamanitra, ary ny dikany hoe avy amin'ny nentin-drazana dia hoe nolovaina izany avy amin'ireo razam-betsika. Fony ny bebaka tamin'ny fahotany i Davida fropon'Andriamanitra dia zao no nambarany ao amin'ny salamo faraka ny dimapolo andinin'ny fahadimy
manoe. Indro tamin'ny heloka niterahana azy ary tamin'ny fahotana no torotoroina azy ny renitro. Izany hoe efa mitoriana any amin'ny rantsika any zany ilay tsimiky ny fahotana. Ny coronavirus riavana mianaka fa ny fahotana kosa manaranaka. Tsy ilaina mihitsy eo anatrehny mota ilay antsontsika ankehitriny hoe fitiliana na testa ahafantarana hoe iza ny tratra ary iza koa ny tsy tratra, satria izao ny voasoratra hoe Romana toko fahatelo andininy fahatelo amby roapolo manao hoe fa samy efa nanota izy rehetra ka tsy misy manana ny voninahitr'Andriamanitra. Samy efa nanota izy rehetra ka tsy misy manana ny voninahitr'Andriamanitra. Dia jaona apôstôly no manamafy izany amin'ny jaona voalohany toko voalohany andiny fahavalo, hoy izy hoe raha hoy isika tsy manana ota isika dia mamita tena ary ny marina tsy ao anatintsika. Riavana, tsy misy anankiray amintsika izao diso anjara amin'izany lova ratsy azo avy amin'ny razambenisika izany. Dia hoy koa paoly apôstôly nahatsapa ny mahampanota azy Romanina toko fahafito andiny fa efatra amby roapolo, indrisy olomahantra aho iza no nafakasy amin'ny tena nyty fahafatesana ity. Ny olona rehetra zay ty azo fanafahana sy fanavotana riavana dia tokony ametraka fanontaniana ihany ko tahaka izany. Fa ny tiany paoly ambara dia ny hoe tsy vita ny nandova fahotana ny zanak'olombelona fa to manandevo azy ny sintsy izany. Ny fanandevozana ara-tsosialy riavana dia fantatsika tsara ary ny zanak'israely miaina izany nandritra ny efajato taona tany Egipta. Namakivaky taonjato maro ho zava-dozy io raha tsy resaka afa-tsy ireo afrikanina maro naondrana nankany Amerika avaratra isika mba ho andevozina. Nanjaka elabe ny tsy fitovitsaranga teto amin'ity tany ity noho ny fanandevozana izay efa lalipaka. Ny ahitapoko hitam-pirenena izany riavana ary tsy vitsy ireo izay hetsika natao tetsy sy teroa mba hitsaharana izany. Raha ny teto Frantsa sy ny tany rehetra izay nozanany dia efa nambara tamin'ny fito amby roapolo avrily valo amby efapolo sy sivinjato sy arivo fa tsy misy intsony ny fanandevozana. 27 avrily 1948 roa amby fitopolo taona katoka ranompitso izany. Ny fanandevozana nefa ny voalaza fa tsy misy intsony amin'ny fomba ofisialy saingy indrisy fa ny mpanandevo dia tsy mbola foana tsy akory hatramin'izao. Izany hoe ireo mpanandevo ireo dia mbola andevozy ny fanandevozana. Teo amin'ny tantaran'ny firenena Israely dia noarina tamin'ny fanandevozana ny fihetsiky ny mpanjanaka. Ao amin'ny bokyny Asin'ny Apôstôly toko fa roa amby roapolo riavana raha nandre ity mpifehy arivo anankiray fa mizaka ny zom-pirenena romanina paoly apôstôly dia hoy izy amin'ny andiny fahavalo amby roapolo Asin'ny Apôstôly toko faharoa amby roapolo, volabe nahazahoko izany voninahitra izany. Tahaka ny hoe rehefa te ho afaka amin'ny fanandevozana dia mila manambola be aloha. Ary hatramin'izao aza any amerikany raha misy olona mandika lalànaka miandry azy ny fonja zay endrika fanandevozana hafa ihany koa dia vola be atolotra ny fanjakana manafaka azy amin'izany. Olo iantsony vazaha hoe caution riavana malala ilay hoe
fitondrantena adala azo tamin'ny entindrazana dia fanandevozan'ny fahotana izay nolo vaintsika tsirairay. Andriamanitra nitsatsaka ny anafaka ny zanak'olombelona amin'izany, ary ny afatsy Petera apôstôly eto dia ny hoe tsy vola mitrarena na ny herin' olombelona no hitondra fanavotana ho azy amin'izany. Ny hoe volafotsy na volamena dia ireo izay iverintsika fa faratampony amin'ny arena sy ny fananana. Amin'ny ankapobeny fahazahoana izany fantatsika izany dia mitaky fanaovana miaina tsy ho zavatra amin'ny alalan'ny asa ambatoana ny indrindra aza mihoatra. Ary na dia ataontsika hoe fitondra voka-tsoa aza izany ezaka goavana izany dia indrisy fa tsy hanafaka antsika mihitsy amin'ny fanandevozan'ny ota. Eritrereto kely angeravana hoe volamena sy volafotsy miopapana ono zany no nentin'ny Mosesy teo amin'ny farao tamin'izany fotoana zany mba hanafana ny zanak'Israely amin'ny fanandevozana tany Egipta. Zavatra mety ho simba sy voafetra ny fisiny dia angamba hoe farao hoe mangazo atolo-kisoty atala tompo nidikan'izany fa ny fanandevozana mitohy ihany. Soa miavana fa nelin'Andriamanitra no nentiny Mosesy tamin'izany fantatsika mitantara. Fa reo milafiny ara-panahy riavana dia voalaza koa ao amin'ny Jaona totofavaro andininy fa efatra amin'ny telopolo hoe fa izay rehetra manota dia andevo ny ota. Dia iza moa zany ilay mpanandevo? Ilay mpanjaka n'izao fahamaizinana izao ny Efesiana toko fahenina andiny faharoa ambin'ny folo dia ny fanahy ratsy eny amin'ny rivotra. Ny antsoina hoe fahamaizinana dia ny fiarahamonina mbola anjakan'ny sipitipitsaranga ny fisehin'ny fanavakavahana noho ny firazanana tsy mitovy na ny toeram-piaviana samy manany azy izay mampisaraka sy ny sisa sy ny sisa. Izany rehetra izany mbola mitoetra dia noho ny fanandevozan'ny ota. Ireo izay afaka nividy fahafahana teo amin'ny tantara riavana dia eto an-tany ihany izany. Ireo izay nanondrona teo amin'ny tany sy ny fanjakana ka tokony hotazonona any am-ponja kanefa no afahana ny volabe naloha osion dia zavatra tsy maharitra izany. Ny zavatra rehetra voavidim-bola ety an-tany dia tsy eo amin'ny fasana ihany. Betsaka riavana ny zavatra izay ilaintsika ety ambonin'ny tany nakatsaintsika hananana fiainana metimety kokoa kanefa izao ny voasoratra amin'ny Jaona voalohany toko faharoa andininy fafito ambin'ny folo manao hoe mandalo izao fiainana izao sy ny filany fa izay manao ny sitrapon'Andriamanitra no maharitra mandrakizay. Nidikany hoe manao ny sitrapon'Andriamanitra dia voalohany afaka tamin'ny fanandevozan'ny fahotana izany hoe tsy miaina ao anatin'ny fahotana intsony nidikan'izany. Raha mbola eo ny mpanandevo dia ny fanahy ratsy any amin'ny rivotra zany na koa ny nofo izay miady amin'ny fanahy na koa ireo petipetina avy amin'izao tontolo izao dia milaza Petera apôstôly fa misy toy ny fanavotana izay tsy volafotsy na volamena mety simba. Andinin'ny fasivy ambin'ny folo amin'ny Petera voalohany toko voalohany dia milaza hoe fa ny rasony Kristy toy ny rano zanak'ondry tsy misy kilema. Io rano tompo Jesosy io izany no nividianana antsika na koa hoe nanavotana antsika tamin'ny fitondrantena adala izay nanandevo antsika. Raha mamaky ny bokyn'ny Levitikosy isika riavana izay antsoina koa hoe bokyn'ny fisoronana dia hitantsika ao ny anjara toeran'ny ra izay alatsaka hitondra famelan-keloka ho an'ilay mpisorona aloha dia avy eo ho an'ny zanak'Israely. Dia io ilay ambaran'ny epistily ho an'ny Hebreo manao hoe Hebreo toko fa sivy andiny fa
roapolo manao hoe raha tsy misy raha latsaka dia tsy misy famelan-keloka koa satria ny ota dia mitondra any amin'ny fahafatesana dia ilaina izany inandatsadraha biby tamin'ny fotoanandro miaraka amin'ny fifonana dia ilay biby no maty eo amin'ny toeran'ny zanak'israely fantatsika angamba fa tamin'ny fotoanandro rehefa manondrana eo amin'ny fiarahamonina dia izy raha misy manondrana dia fahafatesana hatrany no tambiny izany misy epistily lavalava ao amin'ny testamenta vaovao zay tsy fantatra ny mpanoratra saingy izay manoratana ny fantatra dia azotsika tsaina zay avana fa ny epistily ho an'ny hebreo izany ireo zany lay jiosy iringiriny lasa kristianna saingy mbola manana kolotsaina ara-pivavahana jiosy ny fikitra ao am-pony sy ao an-tsainy ao tsy maintsy nahazavaina azy ireo tsara inona marina no manolo ireo fanatitra latsadra fanao fa izay jereo angeny hebreo toko fahasivy diny fahatelo ambe folo sy fahefatra ambe folo vaky ty zao aminaran' jesosy toko fa raha ny ranony osilay sy ny rahany ombilay no nanamasinana hatramin'ny fanadiovana ny nofo makava fa ny rahan'ny kristy zay nanatitra ny tenany ho an'andriamanitra tamin'ny alalan'ny fanasy mandrakizay no adio ny fehitreretanareo ho afaka amin'ny asa maty mba amponareo an'andriamanitra velona innefatra na indimy miantoana indimy miantoana ryavana io epistily io a no miresaka ny rahan' jesosy manompoketo fa ny anisan'ny mampiavaka ny epistily ho any hebreo koa raha miresaka fisoronana ny mpanoratra dia ilay teny manao hoe indray mandeha monja na indray mandeha ihany indray ryavana dia impito no miverina ao anatin'ny epistily hebreo anamafisana fa raha tsy maintsy naverimberina ny sorona nanatsatra tany amin'ny testamenta taloha dia ny sorona nanoloran' jesosy ny tenany kosa indray mandeha monja dia izany no namarana izany ny ray tamin'ireo vakintsika dia ny hebreo toko fafito andefa fito amby roapolo manao hoe izay tsy mba hanatitra fanatitra isan'andro tahaka ny ataon'ny renitsorona be ireny voalohany noho ny otany tenany dia vao ny an'ny olona kosa fa izany no nataony indray mandeha ihany raha nanatitra ny tenany izy jesosy no ambareto oryavana malala anisan'ny tena nahatezitra mafy an' jesosy ryavana raha tonga atao amin'ny tempolin'i jerosalema izy dia ny nahita ny fifampivarotana zanak'ondry sy zanak'osy hatasorona ho fahamelana ny eliko ny olona voalohany dia toatranombaritra no nahitan'ny tempoly teo izay fa indrindra tsy laniny vavoniny ko ilay nahatsapa hoe tahaka ny vidiam-bola indray zany ny famelany keloka satria tonga tena nytoerana mpivarotra zanak'ondry sy zanak'osy lahy ka raha tsy voly ireny mpivarotra ireny dia ireo zay be vola indrindra zany sanatria no ahazo famelan-keloka ryavana malala efa vita indray mandeha monja izany sorona hitondra famelan-keloka izany satria ny rano kristy no latsaka sady tsy averina intsony vita indray mandeha monja ny tantara dia milaza amintsika fa raha misy ny fanenjehna mafonja nataon'ny romanina tamin'ny kristianna dia ray tamin'ny andron'izany neron ampeora izany dia tamin'izany dia tena mafy indrindra raha nanodidina ny taona fitopolo teo zany tatya orinan'i jesosy kristy tany ho any ary narodana tanteraka ny tempolo ary dia tapitra teo koa zany a ny fisoronana rehetra amin'ny alalan'ny biby samby hafa satria tsy misy ny tempolo mahagaga dia zao hatramin'izao dia tsy manao sorona intsony ny jiosy ary tsy visy tamin'izy ireo ryavana no niova fo ka lasa kristianna satria azo ny tsara
Pahay misorona indray mandeha monja dia efa vita n'ilay Jesosy avy any Nazaret tao Jerosalema. Rehefa manaraka, raha isaina ao amin'ny bokyn'ny Levitikosy ireo izay miresaka ny rano ny osilahy sy ny ombilahy na ny zanak'ondry fifondana ho an'ny fahotany zanak'Israely dia latsaky ny roapolo. Fa raha isaina kosa ny teny rehetra izay miresaka ny rano Jesosy mitondra fanafahana sy famelan-keloka aty amin'ny testamenta vaovao dia mihoatra ny telopolo. Tsotra kely manisa izany amin'ny alalan'ny concordance. Zany hoe ny fanekem-pihavanana faharoa antsoina koa hoe testamenta vaovao rehavana dia mametraka ny rany Jesosy eo amin'ny toerana. Dia io ilay antsoin'ny Loka toko faharoa amby roapolo andininy faharoapolo manao hoe kika koka ity no fanekena vaovao amin'ny rako i Jesosy izay ahidina ho anareo. Dia aza adino ary rehavana raha sanatria misy fahazarana tsy tsara loatra izay manahirana antsika eo amin'ny fiainantsika dia ao amin'izany raha izany no misy hery hitondrantsika any amin'ny fanafahana. Mila mifamela helompisika eo an-tokantrano nefa tsy mandeha ho azy zany. Antsoy ny rahan' Jesosy fa io no loharano ny famelan-keloka. Raha sanatria miena ny fifampiresahana eo amin'ny mpivady dia hoy ny Efesiana toko faharoa andinin'ny fahatelo ambin'ny folo manao hoe fa ankehitriny kosa ao amin'i Kristy Jesosy ianareo izay lavitra fahiny dia efa nampanakekeny ny rahan' Jesosy Kristy. Zany hoe ny rahan'i Kristy ihany no mampanakaiky antsika indray, tsy misy fomba hafa rehavaka ny rahan'i Kristy ihany. Manamafy izany ny Kolosianina toko voalohany andinin'ny faharoapolo manao hoe fa ny rahan'ny tombony azo fijaliana no nanaovany fampiavanana. Raha sanatria eo am-piaraha-manompo no mitady isy disadisa noho ny fijery samihafa, ahonan'izany daholo fiangonana rehetra rehava. Dia hoy ny asan'ny apôstoly toko faharoapolo andinin'ny fahavalo amby roapolo hoe tandremo ny tenanareo sy ny ondry rehetra izay nanaova ny fanahy masina anareo fitandrina iandrasanareo ny fiangonan'Andriamanitra izay novidiny tamin'izany. Zany hoe niatra tamin'ny tompo Jesosy ilay nitondrany ny fahotany izao tontolo izao teo amin'ny azo fijaliana. Tsy hivitantsika izany ry havana. Tsaroko tsara tany amin'ny paraparan'ny taona valopolo sy sivinjato sy arivo raha nizahan'ny fanjakana teto an-toerana ny hametra ny vahiny hiditra sy toetreto. Dia zao nambarany praiministra tamin'izany isika tsy afaka hitondra na hibaby ny fahoriny izao tontolo izao. Marina ny azy rehavana satria efa nataon'i Jesosy io tsy ny ahasambatrantsika vetivety ety amin'izao tany mandalo izao fa ho famonjena izay rehetra mino hatrany ambadiky ny fahafatesana. Ary isika zanak'Andriamanitra koa tsy natao hibaby ny fahalemen'ny rahalahy na hanova izany fanantsoina handefitra amin'izany. Na ny marimarina koa dia ny hizaka izany. Samy manana tsy fahampiana daholo isika rehetra ka raha tsy eo izay fifampisakana izay dia ho sahirana isika. Ho tokoa mantsy Paoly apôstoly amin'ny Kolosiana toko fahatelo andininy fa telo ambin'ny folo manao hoe mifandefera ka mifamela heloka ianareo raha misy manana alahelo amin'ny sasany tahaka ny namelan'ny tompo heloka anareo no aoka mba hamelanareo heloka koa. Zany hoe ko satria nahazo tombony tamin'ny rahan'i Jesosy ianareo hahazo famondram-po dia io raha io ihany no hanome hery antsika rehetra fizaka sy andefitra ary anaiky ny rahalahy eo amin'izay tsy fahampiany rehetra taka izay iantsony tompo anio rahalahy io koa andefitra sy hizaka antsika zay tsy ampiany koa raha teo. Rehavana malala noresahantsika teo Paoly avy amin'ny Tarsisy izay ambarany asin'ny apôstoly toko faharoa amby roapolo
fa nanana ny zom-pirenena romana. Ny andiny fahavalo amby roapolo tapo ny faharoa manao hoe izao kosa efa nanana izany atry ny fony vao teraka, zany hoe efa nylovainy tamin'ny ray aman-dreniny zany no fizakana ny zom-pirenena romanina io raha azoko tsara, olo antsonyva zao hoe droit de sol. Fa tetsy ankilany koa ity politi dia nandova ny fahotana satria taranaky Adama sy Eva tahakaky sy tahaka anao ryavana manara. Fa izay tsy mba nylovainy Paoly kosa ryavana dia ilay finoana an' Jesosy Kristy. Fa tsy maintsy nifanena taminy izy teny an-dalana Damasikosy fa ho lasa kristiana. Tsy misy amintsika izao no efa mpino hatra nambohaka fa lasa mpino isika, satria tatioriana efa nanaiky ilay raha lasaka hanadiovana antsika tamin'ny fanandevozan'ny fahotana. Tahaka ny Paoly izay tsy nanatevin-darana teo amin'ny mpanjanaka amin'ny maharomanina azy mpanandevony jiosy ara-teokarena, dia isika koa ryavana tsy natao iretsy kombakomba na hanatevin-daharana amin'izay lalàna misy eto amin'izao tany izao kanefa mifanohatra amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Fantatrareo azonareo an-tsaina ny tokombara amin'izany dia mialoka eo ambanin'ny elatr' ilay rany Jesosy isika hijoro hatramin'ny farany ny any fahaterahana izay andovana fiainana mandrakizay ryavana. Dia izy nambara ny tompo Jesosy ao amin'ny Jaona toko fahatelo andiny fahatelo tamin'ny Nikodemosy manao hoe raha tsy ateraka indray ny olona dia tsy mahazo mahita ny fanjakan'Andriamanitra. Io ilay nahatonga ny Saoly ho lasa Paoly ryavana, io ilay fahaterahana ara-panahy vokatry ny fibebana izay hanentana ny baiboly ny olombelona rehetra. Karaha nateraka raha nofo isika miaraka tamin'ny ota dia amin'ny fahaterahana ara-panahy kosa miaraka amin'ny fahasoavana ary koa ny fahazahoana antoka ny fiainana mandrakizay. Ho an'Andriamanitra ireny voninahitra ianaoanaoana malala ary ho antsika zay noho zotovoteny zao kosa ho atsapa maro tany rahan' Jesosy mitondra fanavotana ny fiainantsika hatramin'ny tsipirenykely indrindra azy zany. Amen.